Eo amin'ny lafim-baovao ara-pinoana, nankalazana omaly ny taonjôbily 2020 ny sekoly alahady mihira na sami eo anivon'ny hepatrikaima ambodiady vaovao. Dia ho arahantsika avy hatrany akon'izay. Fitaon-dehibe no nankalazaina omaly tetsy amin'ny FGKM ambodiady vaovao. Omaly tokoa no nanamariana anjôbily 2020 taona ny sekoly alahady mihira na ny samia. Anamariana zany 2020 taona zany. Tao zany ny sakafo mpifaliana iarahana hitany piso maro tao ny fandehanana na tany ivelany zany nakarivotra kely tany Antsirabe tamin'ny fotoana nanaovana ny foanabe ny sekoly alahady dia tao koa ny famoahana CD zay atao hoe concert de promotion moa tamin'izany dia tonga izao fotoana izao zay anaovana ihany dia misy sakafo zany a ho ataona ko zany a maro mpifaliana koa zany a zarany amin'ireo ray aman-dreny sy ny sampana ato amin'ny fiangonana. Asa maro no efa nitotosaina indritra izay tao ampakalazana izay toy ny sakafo mpifaliana, ny famoahana rakirana raina fampisehoana tany Antsirabe efa vonona niatrika sady ny 25 taona manaraka kosa ny samia. Misy ny takelam-patsiarovana, misy koa ny nanamarika ny fotoana ny fanolorana maro-pakasitrahana ireo mpikambana misa enana vita asa fanompoana 25 taona notolorana maro-pakasitrahana ihany koa ireo mpikambana manodidina ny zato. Nanamarika izany ihany koa ny fanokanana ny takelaky ny jôbily 25 taona ny samia.